Mangetaheta izy fa mba omeo rano. Matin'ny hanoanana izy fa mba fahano. Mitady ho tafintohana izy fa mba tohano. Manolotra ny tanany mila vonjy izy fa mba tantano. Adidinao. Adidiko, adidintsika, aza avela amin'ny masony hipitrapitra. Mandra-pilatsaky ny mana avy any an-danitra aloha, dia adidintsika ny manolo-tanana ho azy ireo sy manao soa. Misy olona tsy hitany izay hanaovany ny fananany. Taonarivo fahatelo, mampalahelo fa mbola misy ihany ny olona matin'ny hanoanana. Dia isaorako ianao manana fo miantra, fa mampindrana an'Andriamanitra izay manome ny mahantra. Indrindra indrindra fa ho an'ny zaza. Zaza moa zaza eny ihany, tsy niniany tsy nofidiny ny ho tonga teto ambony tany. Mila izy fitiavana, mila izy fianarana. Mafy ny adiny fa mba omeo na sombim-piadanana aza mbo lasa olom-banona. Isan'andro isan'andro ianao mivavaka alohan'ny hihinan-kanina dia ataovy teny famaranana ny hoe dia omeo ihany koa ireo rehetra tsy mahita hohanina. Amen. Ranomaso sy alahelo ve no mba tambin'ny fiainana e? Fahantrana foana ve? D'efa miandry anao izy e. Fahavaratra ny andro, ranonorana sy ranomaso no mifangaro any ho any. Ao anaty trano baoritra, misy resin'ny fahantrana tsy mety tazan'ny fahasambarana. Mitady ny hanina anio miainga avy eny amin'ny mpandalo eny amin'ny lalana satria petraketraka ny tany. Ny fifalian'ny fony efa nalaina an-keriny, dia raha ho foana ny adi-tsaina dia tsy maintsy mbola hiverina. Hivahiny eo aminy, handoko mainty ny fahazavana mandra-pialan'ny fofon'ainy. Ka ny fasana ihany no sakaizan'ny fo sy ny saina, satria tsisy olombelona ray mba hiantra. Ny fiarahamonina tia tena tsy te hizara ho an'ny hafa, ny ory tsy mbola havan'ny manana, fa hatramin'izao aloha mbola lavitry ny fihevanana, ka ny asa soratra androany manainga anao mba hanolotra tanana. Ranomaso sy alahelo ve no mba tambin'ny fiainana e? Fahantrana foana ve? D'efa miandry anao izy e. Miaraha mifaly amin'izay mifaly, miaraha ory amin'izay rehetra ory. Mizarà izay ananana ho an'izay tsy manana, f'izay nanome ho an'Manitra dia mampindrana an'Andriamanitra ravina. Tsisy tamintsika olombelona nanana hery ka afaka nitondra ny harena niala teto ambony tany, fa ny zava-bitany sy ny vata-mangatsiaka eny amin'ny zakany amin'izany andro izany, amin'izany andro izany. Dia asakasaky ny tsirairay fa ny safidy tsy atrery, na ho any amin'ny fahazavana ianao na ho any amin'ny haizina mifono mistery. Dia zory ary izay lalana tianao hizorana, hialovy izay lanitra tianao hialofana, dia ho hitantsika hoe hatraiza ny herin'ny faratampon'ny fiarovana. Fa amin'izao fahavelomana izao dia mahaiza manolo-tanana, aleo manome toy izay omen'ny sasany, na harena io na fitiavana, na fifaliana na fahasambarana. Ranomaso sy alahelo ve no mba tambin'ny fiainana e?